Ity valanaretina coronavirus ity ireo mitondra ny tsy mikaretina sy ny antotanisa samihafa fa ny anomboantsika ny resadresaka toy ny mahazatra ihany koa dia efa eto anilako eto ramatoa ministra ny serasera sy ny kolotsaina izay sady mpitondra teny ny gouvernemanta ihany koa ramatoa Lalatina Andriatongarivo miarabanao ramatoa ministra. Ya miaraba Irène dia miaraba antsika rehetra mpijery sy mpieno any atokantrano any dia misaotra mandrakariva manaraka ny fandarana ity ety ampiandohana mamela hitondra teny fankahirezana sy fisaorana feno ireo fianakaviambeny ny mpitsabo ny personnel médical zany izay mamono tena miasa andro miasa alina tsy malala sasatra manao an'ity ady ity raha misy angamba ataontsika hoe tena front line na hoe en première ligne dia ry zareo eo amin'ny tontolo ny fahasalamana izay amporosiantsika reto arinantsika reto zao dia mbola ireo manao ny fitiliana araka ny nambaranao teo maro be izy ireo zany tena hoe mamono teny izay ny filazantsika azy mba anavotana ny fiainanao araka ilay fitenitsika azy dia hitondrantsika n'izay teny fankahirezana fampirisihana ary fisaorana era-poeran-tsaina avy amin'ny vahoaka malagasy tsy akanavaka satria raha tsy misy an'izy ireo tsika tsy afaka miatrika an'izao ady zao. Ya mbola tena ao anatin'le hoe soatoavina malagasy tokoa ny atsika eto Madagasikara ny fifanomezan-tanana toy izao. Ramatoa ministra aiza ho aiza amin'izao fotoana izao ny mikasika n'ilay brigade d'intervention izay napetraka nanomboka tamin'ny alatsinainy inona no azo ambara manodidina an'izay. Ya izay tokoa moa no resako eto zany satria mbola ho avy eto ny professeur Volontina Takany Mahazatra hitondra amintsika ny tarehimarika amin'ny fivoarana izay valanaretina izay mbola ho avy eto ihany koa ny filohan'ny CCO Takany Mahazatra amintsika ny ministry ny atany sy ny fitsinjaram-pahefana fa ho avy eto ihany koa ny ministry ny poste sy ny fifandraisan-davitra hitondra fanazavana amin'izay atao hoe ezaka atao amin'ny lafin'ny fifandraisan-davitra izay amin'ity ady ity izay singa ray lehibe tsy asontsoniavina ihany koa fa tamin'ny alatsinainy tokoa dia nomena andraikitra moa hitondra ny fanazavana mikasika ny brigade d'intervention rapide izay hivondronan'ireo mpiasan'ny fahasalamana médecin militaire indray zany hoe ireo ekipa na mpitsabo miaramila zany izay natsangana manokana zany mba amany olana eo amin'ilay laharana 914 satria 914 io tamin'ny voalohany maro be tsika no nitaraina hoe miantso fa tsisy mandray akory io 914 io ilay hoe na ny olona nandeha tamin'ilay zotra tena anaovantsika cible zany amin'ilay ady na mety hoe olona manana sotraretina zany dia indrindray zareo rehefa tsy tafaantso 913 manko roatra manasotra retina ianao nefa tsy tao anatin'ny vol zany fa tokony natokana ho an'izay nandeha tamin'ny zotra-piaramanidina zany le 914 kanefa moa tsika tsy afaka andara ohatra miantso amin'ny 914 ilay olona na dia atao hoe tsy nandeha tamin'le zotra-piaramanidina azy dia raisy ny brigade d'intervention rapide an-tanana ihany koa zany ka manao tatitra zany androany avy-ndresaka tamin'ny lehibe ny brigade d'intervention rapide moa izay ny colonel izay médecin militaire colonel sady docteur zany izy docteur Danira Avoavy izy no lehibe miandraikitra n'izay brigade d'intervention rapide izay dia avy-ndresaka tamin'ny mihitsy talohan'ny idirana teto mba hoe zavatra maro-potitra tsara zany ny information izay ho zaraina eto amin'ilay hoe tatitra tsy maintsy atao amintsika olom-pirenena dia ny zavatra voalohany zany izay goavana be dia hoe nisy BDP manko talohan'ny alatsinainy tany amin'ny sabotsy alahatany ny fitarainany olona fimenomenonany olona hoe miantso dia ohatrany tsy voaray na miantso dia voaray dia misy milaza hoe andefa olona any zay nefa tsy nandefa akory mafaly zany no milaza hoe fa traité daholo zany efa voaray an-tanana daholo zany aloha ny appel ohatrany hoe varomangatsika rehetra talohan'ny alatsinainy io zany izay ataontsika inga mpiasa ihany zany zareo brigade d'intervention rapide izay maharapide azy moa zany dia efa voaray an-tanana daholo zany ireny ny matetika miantso 914 ihany koa dia olona efa misy soritra retina ohatra hoe manomboka mafana hoditra izy mikohaka sepitsepitra indraindray marary kibo indraindray marary andoha be dia reny ihany koa zany efa raisiny brigade d'intervention rapide an-tanana ny fomba fiasan'izy ireo dia
rehefa voaray zany lay fitarainana avy any amin'ny 1914 apita ny ekipa ny ministère am-positra sy ny fifandraisan-davitra amin'ny zareo dokotera zany dia rehefa voaray iny dia miantso an-taribeandreo olona ireo zany aloha le olona azo avy any amin'ny 1914 zany ny ao anatin'ny brigade intervention rapide miantso an-taribe ohatry ny hoe manao investigation zany manontany hoe manahoana marina ianao nandeha tamin'ny zotra ina sy ny sisa zany izay mety hoe fanontaniana ara-médical angamba no fanontaniana azy ohatrany hoe consultation somary ohatrany hoe en ligne zany aloha amin'ny voalohany dia miankina amin'ny valiten'ny olona sy ny valiny fanadihadiana atao amin'ny antso an-taribe amin'ny telefôny eo zany no andehanan'ny ekipa makany amin'le olona zany hoe manantona any amin'ny olona indrindra rehefa hoe olona manana aretina ny zavatra mipetraka aloha dia hoe misy zany manana sotraretina mety hoe sepitra sy ny sisa fa tsy coronavirus zany hoe amin'ny madokotera azy moa dia mahita izy hoe manifestation ana aretina tahaka an'izao zany fa ny olona koa moa satria ao anatin'le tahotra sy ny sisa dia mieritreritra foana hoe raha vao mafana hoditra ianao raha vao mikohaka ianao raha vao ataontsika hoe misy sepitsepitra ianao dia mety hoe avy hatrany dia mety coronavirus ohatra ny maly zao dia nanazava ary zareo tokony ho tamin'ny 12 alina teny ampita-tafika dia tovavy anankiray zany hoe niantsony olona zany hoe misy an'izao mitranga aty aminay ohatran'izao dia matahotra ny olona fa rehefa nizahan'ny dokotera dia hoe tsy coronavirus mihitsy fa nanao ataontsika hoe aretina hafa zany le olona zany dia efa nalefa tamin'ny hôpitaly zany hoe tsaboina zany reny fa tsy atao hoe coronavirus satria le olona raha teo tsy tanatin'le zotra le niresantsika zany hoe indraindray ihany koa zany io brigade d'intervention rapide io mandray ataontsika hoe appel de détresse ny olona zany izay tsy voatery hoe nandeha tamin'ny zotra izy matahotra fotsiny izy amin'le manifestation le symptôme ny aminy zany dia miantso avy hatrany 1914 ny zavatra tsara soritana aloha zany voalohany izay le niteneniko izay hoe efa voava daholo zany aloha ohatra hoe voaray an-tanana daholo vita investigation lay varamangatsika teo aloha talohany alatsinainy zany izay ny voalohany ary ny faharoa tamin'ny voalohany dia taraiky ihany koa zany ary alana tsiny zay fa zay moa andeha atao hoe efa rodé amin'izay zany le ekipa rehefa avy eo fa tany aloha ohatra ny hoe taraiky be mifampitana n'ilay antso avy any 1914 izay voaray makaty amin'io ekipa ny brigade intervention rapide io dia ny hatramin'ity androany ity zao dia efa nivoatra izay teo zao alohan'ny hidirako tady dia niteneniny lehibe any brigade intervention rapide hoe vao appel vao ia 10 minutes atao amin'ny 1914 dia voaray an zareo zany dia niantso an'le olona izy ovininareo ny antso sao dia omaly sao dia taraiky vao 10 minitra zay ny antso zany hoe efa me mandeha araka ny tokony ho izy zany zay mba hamezana assurance ny olom-pirenena hoe rehefa miantso amin'ny 1914 ianao efa atao hoe voaray tanana aingana kokoa zany zay ny assurance mila omena ny olona ao anatiny zay hoe miantso amin'ny 1914 izay misy amin'ireo ny ray sy ny brigade d'intervention rapide no natao test satria mety mampiseho tokoa ny sotra retina rehefa atao ny fanadihadiana dia manakaiky kokoa an'izay hoe aia amin'ny coronavirus zay le cas suspect ho filazantsika azy dia irosoana zany ny test ao anatin'izay ny toromarika nomeny filohan'ny repoblika dia hoe mba ho afaka anao test ihany koa zany lay brigade d'intervention rapide amin'izay intervention ataon'izay dia mizotra amin'ny fandaminana an'izay zany tsika amin'izao fotoana izao ny assurance zany na ny antoka omena ny olom-pirenena dia hoe tsy sintsony zany le hoe tsy voatraité ianao zay zany tena mba tanjona ao anatin'ny 1914 fa mba avy hatrany dia rehefa manana sotraretina ianao zany zay ny tenenina sy le hoe mandeha amin'ny vol nandeha tamin'ireo ray amin'ireo vol le ndraiky ambin'ny folo ny volana marsa ka hatramin'ny fa 7 ambin'ny folo ny volana marsa ireo dia mba avy hatrany dia voaray an-tanana zany ianao aingana arak'izay tratra. Mazavany amin'izay ny fanontaniana anisan'ny hoe manipitika ansena zao ao anatin'izay volazanao zay androany farana ny fitiliana ireo olona nandeha tamin'ireo sidina vitsivitsy zany niditra teto Madagasikara farany le 914 nefa natokana ho an'ireo olona nandeha tamin'ireo sidina ireo tsy midika akory zany araka nambaranao teo hoe mifarana eo koa ny fiantsoana 914 misy ihany koa manko ireo laharatarby hafa azo antsoina ao anatin'ity brigade d'intervention ity azo atao ihany ve zany miantso an'le 914 manomboka eto ina ihany koa tena iantsona an'le hafa ohatra hoe 913 sy le 911
910 aloha raha tia alala ny information momba ny coronavirus anao mba tsy voatery hoe marary anao tsy voatery misy hoe zavatra hijiranao mihitsy amin'ny coronavirus fa tia alala information fotsiny anao maha-olo-pirenena anao zay 910 913 indray raha ohatra ianao manana soritra retina zany ohatra hoe mikohaka manavy mafana hoditra sepitsepitra nefa ianao tsy tao anatin'le vol reny zany dia afaka miantso 913 914 tena natao hoe ho an'ny olona ao anatin'le vol nefa kosa na izany aza na de hoe vita ty test ty zany tsy manakana mihitsy fiantsonan'izay satria misy foana mety hoe fanontaniana tiany olo-pirenena petraka indrindra reny nandeha tamin'ny vol reny aza tonona fa maherin'ny 5 reny olona kendrentsika ireny zany hoe atao siblentsika zany ao anatin'le tsy voatery hoe ifarany eo kory izay fiantsona izay indrindra raha teo ihany koa fa nisy ny olona zany efa mampiseho ohatrany hoe efa marary zany le olona tsy voatery hoe marary ny coronavirus nandeha tamin'io 914 io dia ohatrany hoe par précaution tsy natao nandeha nanao déplacement intsony fa le brigade d'intervention rapide nanantona tany amin'izy ireo zany mba tsy hoe sao dia sanatria tokoa fa coronavirus dia mbola hoe sanatria fangaroaro amin'ny olona fa le olona nanana symptôme zany ka nandeha tamin'ireo zotra le ny ciblentsika ka efa hita hoe marary izy zany efa hita amin'ny fianakaviana hoe narary dia niantso tamin'ny 914 izy hoe angamba par précaution tsy andeha hoeny amin'ny CCI na ho any akoron-drano izahay fa raha mba misy afaka manantona dia zay koa zany niraisiny 914 tanana. Aralaotikany Ramatoa Ministra raha le fanazavana teo rehefa mandeha zany rehefa misy miantso zany le 914 ka ohatrany hoe hidina ifotony le équipe avy amin'le brigade d'intervention rapide somary nisy hita ihany nisy tranga hita ihany hoe vao mahita fiara mombamomba n'le Covid-19 ny olona amina toerana iray dia eo amin'izay le somary misy fatahorana na mipanika ozy izy tsika inona ny antoka azo mena ny vahoaka satria tsy maintsy atao le fidinana ifotony raha ohatra ka misy le cas suspect zany le atahorana inona ny antoka omenan'le vahoaka amin'ireny fotoana ireny amin'ireny toerana ahitana an'ireny fiara reny. Ny zava-dehibe aloha dia hoe ny fiantsoana fitoniana foana aloha voalohany indrindra amintsika tsy hoe satria ahitana an'ireny fiara ireny dia tsy maintsy marary ny coronavirus ray zay fa dia faharoa ihany koa tsy hoe koa marary ny coronavirus dia tsy maintsy ho faty zay ihany koa zany mila apetraka mila pédagogie fifanabeazana io zavatra io fa zay ihany koa no andraisan'ny ministry ny atany fitenenana eto rehefa avy eo ataontsika hoe tena hoe mifampianatra isika mifanoro isika ary mifanentana isika mba ho tony mandrakariva anatin'le tranga tahaka an'izao zany satria mora kely dia mampanika tokoa zany ao anatin'izay ohatrany hoe tranga mety hoe zavatra maivana dia mety mampanika fa zay no ifampitezana zany ifanabeazana zay zany ny zavatra apetrako averiko indray mandeha ny statistika dia ny professeur Vololtina ihany no afaka mamoaka azy na ny filohan'ny repoblika zany satria izy menadamo moa zany ny professeur isaky ny amin'ray ohatran'izao dia filohan'ny repoblika rehefa miteny amin'ny ariva efa mety misy évolution anelanelany amin'ny 12 ka hatramin'ny 7 alina izay tenenany dia miteny zany ny filohan'ny repoblika zay ihany afaka mamoaka statistika zany ao anatin'izay ataontsika hoe fivoarany valana retina izay ka itenenantsika zany hoe mila mitony mandrakariva isika mino sy mandray an'izay vaovao ofisialy zay. Ya, ankasitrana fenanao Ramatoa Ministra ny vahiny tamin'ity atoandro ny lakamisy ity mialohan'ny andraisantsika ny professora Vololtina Anta ary amin'izay resaka antotanisa izay dia naraka faingo kely vetivetsika. Un geste simple pour prévenir le coronavirus. Rejoignez-moi, lavez-vous les mains.
eny ary koa satria efa eto anilako eto ny profesora Vololtina Anta izay efa fantatsika rehetra fa izy no anisan'ny mpitondra teny afaka mamoaka ny antotanisa amin'ity resaka valanaretina coronavirus eto Madagasikara ity. Miarahaba anao profesora. Miarahaba Irène ary faly miarabantsika rehetra amin'izao fotoana izao manaraka ny televiziona malagasy ny onjam-peon'ny radio Madagasikara sy ireo televiziona ary radio manerana Madagasikara amin'izao fotoana izao. Na dia somary mahamaika ary aloha ny aheno an'ilay antotanisa dia anisany ohatrany somary maika ihany koa ity fanontaniana iray ho apetrako amin'ny profesora ity. Misy an'ireo le olona izay efa mitondra n'le tsy mikaretina zany natao tamin'le fitiliana indrindra ireo le olona avy amin'ny sidina avy any ivelany zany le niditra teto Madagasikara. Misy 12 izy ireo tao anatin'ity fitiliana faobean'ireo olona ireo zany. Ahoana ny amin'ireo olona ireo amin'izao fotoana izao profesora fa ireo aloha zany anisany tena manitikitika ny sain'ny olona ihany koa hoe aiza ireo olona ireo amin'izao fotoana manahoana ny momban'izy ireo sy ny olona izay nifaneraserany. Misaotra Irène zava-dehibe tokoa ngamba no amerenana kely anazavana azy ireo hoe nisy tamin'ireo olona notiliana zany nisy tao amin'le site 10 toerana 10 ny total ny tany an-trano tany amin'ny mise en quarantaine tany amin'ny CNAPS sy ny sisa sy ireo natao teto amin'ny CCI vatsy tany amin'ny Jumboscor nanomboka fakomaly sy omaly ary ty mbola mitoy an'io ity dia hatramin'ny omaly ariva zany dia 240 ireo TDR plus zany hoe ireo positif zany le test de diagnostic rapide izy 240 ireo zany dia tsy maintsy natokana aloha satria tsy maintsy mbola atao an'le hoe analyse PCR any amin'ny Institut Pasteur daholo izy 240 ireo. Hatreto dia enina no vita le fitiliana tany amin'ny Institut Pasteur amin'izy 240 fa omeko ihany moa zany amin'le atotanisa rehefa avy eo hoe nanahoana ny valon'ireo vita fitiliana enina amin'izy 240 ireo. Rehefa vita daholo ny fitiliana azy rehetra mbola misy ambiny 5 tsy maintsy mbola hoentina amintsika eto ihany zany ny valiny Irène amin'ny fotoana mahamety zany. Tamin'ireo le 240 ireo ve profesora ankoatran'le natao mise en quarantaine misy tao anatin'le hoe nanao engagement ve izy ireo le mise en quarantaine tany an-trano tamin'ireo le tena efa positif ireo? Ia, nisy mihitsy ka niteneniko teo zany hoe tsy nisy tany an-trano nisy tany amin'le toerana efa voatokana tamin'izany nanao le engagement hoe nanao mise en quarantaine daholo zany ireo olo ireo natoka-monina dia rehefa tapitra le fepotona hoe 14 andro farafahakelin'ireo dia natomboka nanao le test de diagnostic rapide izy ireo. Nisy zany natao tany amin'ny toerana nisy azy tany an-trano sy tany amin'ireo toerana izay nanokana monina azy efa niteneniko teo fa nisy koa natao teto amin'ny CCI vato nanomboka fakomaly sy omaly ary mifarana an'io zany CCI vato eto toerana ary tany amin'ny Jumboscor koa. Ya mbola ho resantsika eo ihany rehefa avy eo ny momba n'le atao hoe cas contact na le olona efa mitondra ny tsy mikaretina nefa mety hoe nisy fifaneraserana tamina olona tany ivelany tany fa ndao ary ento avy hatrany antotanisa. Eny ary amin'ity andro alakamisy 2 aprily 2024 ity zany dia 7/10 59 no isan'ireo olona voatily ka nahitana ny tsy mikaretina coronavirus 50 cas confirmé. Ireo 59 cas ireo zany 59 cas 7/10 ireo zany dia le fitiliana mazava ho azy any amin'ny Institut Pasteur no ahafahana miteny amin'izany le hoe cas confirmé zany hoe hita mivantana tao amin'le fitiliana tao amin'ny fototenda sy fototrorona zany ilay virus coronavirus. Zay ngambany zany fanamariana kely. Hitondra fanazavana ihany ny teny teo Irène hoe ao anatin'ireo 7/10 ireo zany maly moa zany 4/10 maly hatramin'ny 12 tolakandro efa niteneniko teto dia rehefa niresaka tamin'ny vahoaka malagasy ny filoham-pirenena omaly dia niteny izy hoe 58 20/10 ka efa tonga eto am-pelantanana ny fanazavana mombamomba n'ilay efatra fanampiny omaly dia ampiana an'le ray androany zay maha 7/10 azy dia omenantsika zany aloha ny fanazavana an'le mombamomba n'ireo olona efatra vaovao omaly ariva izay nitenen'ny filoham-pirenena moa zany araka nitenenina teo hoe rehefa miteny amin'ny etoandro ka eo anelan'elan'izay ao aorianan'ny fitenenako ka misy vaovao indray avy any amin'ny Institut Pasteur ka
fanandrify amin'ny fandraisam-pitenenan'ny filoham-pirenena zany dia miteny koa zany izy amin'ny ariva dia toy izao zany ireo olona anakefatra vaovao maly aloha dia rehefa avy eo miteny an'le ray anio le anakefatra vaovao maly dia misy zany le hoe araky hitantsika eo amin'ny tableau alao angamba ny atomboko amin'le vaovao anio satria izay ny voalohany indrindra eo amin'ny tableau hitantsika mba tsy ampikorotana azy raha sitrakintsika ny atokantrano lay ka vaovao hitandroany zany hatramin'ny 12 tatavovonana teo dia tovavy malagasy 7 taona ka contact izy io zany hoe olona tsy nandeha tamin'ireo zotra nanomboka tamin'ny 12 martsa ka hatramin'ny 7 martsa fa olona mipetraka eo isotry zany hoe avy eto Antananarivo misy dikany lehibe zay fa rehefa avy eo iverenantsika moa fa aloha ny atotanisa zany nomena ny olona fa efa tsindrindona ny olona ny ka faharoa sy fahatelo sy fahaefatra ary fahadimy dia ilay ka anakefatra ny tenenin'ny filohan'ny repoblika omaly zany fa anomezana fanazavanantsika fanampony ny ka voalohany zany misy anankiroa zany le TDR positif tetỳ amin'ny CCI vato ireo zany le TDR positif dia tsy maintsy naverina natao an'le fitilianan'ny Institut Pasteur na le PCR ho isika ny anankiray voalohany dia lehilahy vahiny 7 taona zany izy ireo moa zany dia ka importé daholo satria matoa natao an'le TDR plus dia le olona le natao an'le test diagnostic rapide dia le olona avy amin'ireo zotra ireo le natokana tany an-trano iverenako ihany zay ny faharoa avy tetỳ amin'ny CCI vato ihany koa no nahitana tetỳ izy nanao fitiliana zany lehilahy 7 taona malagasy moa zany le TDR plus dia naverina nataon'le fitiliana tany amin'ny Institut Pasteur ny fahaefatra zany zany hoe anisan'le ka vaovao ma 59 cas anio lehilahy 7 taona koa malagasy TDR plus le teny amin'ny Jumbo Score indray izy io Irène ary farany dia tsy TDR indray no nahitana azy fa izy koa nefa olona tonga avy amin'ny zotra Air France 939 tamin'ny 7 martsa 2024 vehivavy malagasy 10 taona raha ravina zany dia 7 ny totalin'ireo olona amin'ity andro anio ity hatramin'ny tatao vovonana teo no mitondra ny tsimikaretina coronavirus zany voatily teny amin'ny Institut Pasteur any test zany afana miteny hoe ireo le cas positif satria mitondra an'ilay tsimikaretina coronavirus izy ireo ary ka contact ray ka importé anakefatra le telo tao anatin'le enina voatily tamin'le TDR zany le positif ny anankitelo amin'ireo ny positif dia efa le nameko teo zany hoe lehilahy anankiroa anankitelo azafady efa niteneniko teo avy any amin'ny CCI teto amin'ny CCI ny roa ary tany amin'ny Jumbo Score indray zay zany atotanisανtsika androany Irène raha ohatra ka fitipitinina zany sy arak'izay tratra fanomezana vaovao ny olona etsy andanin'izany moa zany dia 770 amin'izy ireo dia tsy soritra aretina ivelany averimberiko foana hoe rehefa tsy hoe misy soritra aretina ivelany dia fa maninona nga zany sitrany tsia mbola raha maso ireo fa mbola ho avy ny fotoana arakaraky ny fotoana nitazomana anazy any amin'ny hôpitaly daholo mantsy izy ireo dia rehefa ho avy ny fotoana indray hoe misy natao hoe critère de guérison zany hoe ahoana ny ilazana fa sitrana tokoa le olona rehefa ka miverina any amin'ny fiarahamonina mbola ho avy amin'izay tsika mbola tsy ao anatiny aloha tsika fa efa nitenen'ny filoham-pirenena hoe izay indray ny tanjony hotratrarintsika dia mba ho sitrana daholo ny olona ireo 12 misy soritra aretina na hoe symptomatique misy soritra aretina ny anakefatra tamin'ireo no naneo an'le fahaseporana sempotra zany satria izay ny tena atao hoe critère de gravité zany hoe zay le tena tahorana amin'ity coronavirus ity fa ny akamaroany moa zany misaotra an'Andriamanitra fa tsy misy soritra aretina loatra na le soritra aretina sasany hoe mangorangorana manavy koa maina zany dia ireo sepotra ireo zany dia efa niala ny oxygène zany hoe efa tsy sous oxygène intsony fa efa ka miaina misy tena efa tsara na scanner contrôle na scanner natao efa tsy soritra aretina fa miandry le atao hoe fotoana afakilazana zany hoe tena sitrana tanteraka izy zay ngambany zao no andrasana zany amin'ireo olona efa elaelana raha masy tao fanahy zany amin'ity andro anio ity zany dia mbola tsy afaka miteny aloha hoe firy no sitrana fa mbola misy fitiliana atao vao afaka miteny hoe sitrana na dia tsy soritra aretina intsony ary ohatrohatr'izay ngamba ny Irène ireo momba izany ary misaotra an'Andriamanitra tsika fa velonaina daholo ireo mararitsika 7 ireo zany amin'ity androandroany ity somary iverenako kely professeur le tranga anankiray teny isotry isotry zany anisan'ny tanàna tena hoe be olona raha eto Antananarivo renivohitra io vehivavy anankiray efa mitondra n'ilay tsimikaretina io ve
izy tena no nahatsapa hoe misy an'ilay soritsaretina dia tonga nanantona teny amin'ny Institut Pasteur nanao an'ilay fitiliana sa nanao ahoana satria le efatra vaovao efa fantatra hoe ka importé zany hoe tao anatin'ireo le sidina avy any ivelany io le cas contact raha io zany no somary hoe tiako azavain'ny professora kely. Misaotra araka ny efa lazain'ombenombe nefa mbola averintsika mba hampazavany saintsika sy mba azahoantsika rehetra azy zany dia lazaina fa hoe raha nahitantsika le cas contact voalohany indrindra anankiroa reny dia tsy maintsy manao enquête zany tsy maintsy tedavina arak'izay tratra ny olona ny fanerasera akaiky tamin'le cas contact dia izay nahitana an'ity olona ity nojerena no tedavina daholo zany zay olona ny fanerasera akaiky tamin'le cas contact positif anankiroa voalohany reny dia izay no nahitana zany an'ity tovovavy 20 taona satria petraka eo isotro koa le cas contact ray voalohany zany tamin'le fotoana nylazana nahitana fa nisy olona izay efa any amin'ny fiarahamonina tsy avy any ampitan-dranomasina tsy avy any amin'ireo toerana hoe fa nisy an'ilay valanaretina dia olona ny fanerasera akaiky zany dia mbola mitohy foana zany ny fitadiavana ny antso atao amin'ireo olona izay mifanerasera akaiky tamin'izy ireo raha atao zany ny atao hoe récapitulatif raha hoe fitinina zany hatreto 7-10 zany anio amin'izao ritenenantsika zao no voatily ary voamarina fa mitondra ilay tsimikaretina coronavirus ny 2-10 amin'ireo dia cas importé zany hoe tao anatin'ilay olona rehetra efa presque efa saika ho vita daholo ny fizahana azy ireo zany ankehitriny tao anatin'ireo olona tonga tamin'ireo zotra-piaramanidina 12 ka hatramin'ny 7 martsa 24 ny anankifito dia olona zany teto an-toerana ihany tsy nivoaka tany ampitan-dranomasina fa olona ny fanerasera akaiky tamin'ireo teratany vahiny tonga teto amintsika misy le mpizahatany dia misy le hoe teratany vahiny tonga hividy fanafody hoe ravy tsara teto amintsika ireo ary le 10 amin'ireo fito ireo zany dia atao hoe olona fanerasera akaiky indray koa tamin'izy roa ireo ny zava-dehibe amin'izay zany mampieritreritra antsika ary izay no insistena tsy hoe mampieritreritra fa mampandray andraikitra antsika misimisy kokoa efa miparitaka zany ao anatin'ny fiarahamonina ireo olona ireo satria araka ny tentsika hoe mipetraka eny isotro ohatra le anankiray efa mitenenako hoe taizavo no lalan'ireo le mpizahatany sy le guide touristique efa mitenenina teto ka izay indrindra tokony ataoko hoe andraisantsika andraikitra misimisy kokoa indray tena tairina mihitsy tsika tena taomina isika ankahirezina isika mba tsy ilazana nga hoe raha zao ataony manery antsika hoe aza mivoaka ny trano re averina ihany fero ny fotoana ivoahana any an-trano satria zany raha ny hitantsika zao dia betsaka ny tsy mitondra le tsimikaretina tsy mitondra tsisy soritsaretina ivelany nefa positif betsaka ao amin'ireo marary raha maso ireo ohatra tsika zao izy fa mamindra ka izay indrindra no hitandremana hoe eny evelany eny fampikasokasohany eny evelany eny any amin'ny olona mety efa marary mitondra le otrika tsimikaretina zafady tsimikaretina coronavirus tsy fantatritsika tsy misorotra eny amin'ny endriny ka rehefa mandehandeha tsika tsy manaja ilay hoe elanelana 2 metatra farafakeliny tsy manaja ilay hoe manasa tanana matetika ilay hoe mikohaka amin'ny lato-tsandrina mihevina tsy mandrora etseroa satria ilay rora sy reoaka na lelo iny any le coronavirus dia avy eo reny no mipetaka amin'ny tolanam-baravarana mipetraka amin'ny latabatra etseroa tsika mivoaka reny tsy tsaroana akory ny tanana mandehandeha be saripady be ka izay zany no anamafisana re tompoko hoe ajao le fepetra satria efa fito zany zao farafahakeliny reo aloha ny voatily hoe mitondra ilay tsimikaretina olona ivelan'ireo olona tonga avy any ampitan-dranomasina tamin'ireo volna 12 ka hatramin'ny 7 martsa ireo ya mbola toizantsika ihany moa ny amin'izay fanentanan'izay rehefa avy eo fa fanontaniana faraparany professora efa nantitra antery ny filohan'ny repoblika foana ary hatramin'ny maly alina aza taorian'ny vao nanomboka natao ty fitiliana faobe ny ety amin'ny CCI ny eny amin'ny Jumbo sy amin'ny toerana hafa ireto dia misy an'ireo ilay olona tsy mitondra mihitsy an'ilay tsimikaretina tsisy atahorany tsisy ahina izy ireo ilay nomena certificat zany izy ireo amin'izay rehefa le hoe miverina eny anivon'ny fiarahamonina manahoana ny fanaraha-maso azy ireo satria mbola mitovy amin'ny olo-pirenena rehetra izy ireo anatin'ny fiboana ihany koa amin'izao fotoana izao misaotranao irenina tamin'izay fanontaniana izay eny betsaka tokoa no mety fanontaniana manidikitika ny saintsika hoe manahoana moa ireo olo ireo
Reo olona ireo zany matoa natao an'le dépistage TDR efa négatif zany azy dia midika fa tsy nifanena tamin'ilay tsy mikaretina coronavirus izy efa voaporofo zany zay tamin'iny test iny dia nomena izy ireo les certificats de fin de quarantaine zany afaka mody eny amin'ny tokantrano eny amin'ny toerana misy azy. Misy moa zany ireo hoe natokana tany amin'ny toerana hafa tany misy ny tao an-trano ihany dia izao no afatra ho azy ireo so antsika menakavy. Voalohany aloha zany dia tokony ho raisina tsara izy ireny satria mpiray tanindrazana amintsika ary nataoko hoe tsy mpiray tanindrazana fa vahiny dia olona miara-miaina amintsika zany ohatra antsika ihany zany zao ny etahany hoe tsy mitondra ny tsy mikaretina coronavirus voaporofo tsy mamindry zay aloha ny voalohany. Faharoa manarakarak'izay zany dia ireo olona rehetra izay nahazo certificat dia manaraka tanteraka le fihiboana satria mitovy amin'ny risika antsika rehetrarehetra toetra mipetraka eto Madagasikara manena Madagasikara ihany izy ireo hoe mila mitandrina satria raha mivoaka izy tsy mitandrina raha tsy manaraka an'ilay fepetra rehetra izy dia mety voan'ny findran'ilay tsy mikaretina coronavirus toy ny olona rehetra ihany. Zany hoe dika zany fa manaraka ny fepetra ohatry ny olona rehetra izy fihiboana sy fanajana zany atao mesure barrière efa verimberitsika matetika na amin'ny radio na amin'ny télévision na amin'ny toerana sehatra rehetra izay afaka anaovana izany ireny. Mbola maromaro ny vahintsika amin'ity atoandro ity mialohan'ny marananao azy professeur ny anjaranao mafisotra ny afatra sy ny fanentanana satria arety mandosy ty valanaretina coronavirus ity tsy horeraka tsika amin'izay fanentanana sy ny amin'ny tsiparitany valanaretina izay. Misaotra ireny le 7 cas contact le olona 7 mitondra tsy mikaretina coronavirus izay mandehandeha ao amin'ny fiarahamonina indrindra hoe tanan-dehibe isotry indray sy le toerana efa nitetezin'ireo olona zany dia tokony ataitra atsika ary tsy ampitahotra atsika akory na ampikoropaka atsika fa tokony voamay zany anajantsika misy kokoa mihoatra n'izay efa nataontsika niezaka hoe le fihiboana ny fahadiovana ao an-trano ny tokotany ary ny famerana ny fivoahana ny ivelany raha tsy maintsy mivoaka ivelan'ny trano ianao hoe etsena na hiasa zany dia ajao tanteraka ireo fepetra rehetra zany indrindra ny elanelana ny efa nitenena teo fanasana tanana matetika amin'ny savony na ny gel hydroalcoolique dia indrindrindrindra koa zany ny hoe fanapenana ny vava na ny orona rehefa mievina amin'ny lantonsandry. Manarakarak'izay koa dia zava-dehibe mihitsy ny amerenana hoe mahazava-doza amin'ity valanaretina ity dia raha sanatria ireo olona izay mitondra ilay tsy mikaretina nefa tsy soritra aretina ivelany mamindra vetivety zany an'ilay tsy mikaretina amin'ny alalan'ny fampikasokasohana noho ny tsy fandraisana andraikitra ny tsirairay avy fanajana le izy farany koa tonga any amin'ireo olona marefo averimberiko kely le olona le marefo tena mety hanao le forme critique hoe sanatria sepotra be dia tsy maintsy hiditra hôpitaly tsy maintsy hanao réanimation tsy maintsy mety ila respirateur ireo zany le olona mihoatra ny 90 taona misy moa tena hoe 70 taona fa 90 taona dia efa mitombona indrindra fa marary tratra manana arety tratra mitaiza zany asthme bronchitique chronique ireo manana arety posy ny lalandra ny insuffisance cardiaque ireo olona misy homamiadana ireo olona na tanora ary latsaky ny 80 taona fa mihinana fanafody mampiena ny hery fiarovana ireo olona ireo dia tandrova ohatry ny anakandriamaso ireo tena tsy tokony hivoaka ny trano mihitsy tsy tokony hivoaka tsy ireo le olona miantsena raha ireo zany tsy maintsy hivoaka ny trano hoe ohatra hoe misy tsy maintsy miasa ireo le tena tokony aminaja mihoatra lavitra noho ny rehetra tena lay fepetra zany izay nitenenina satria ireo le olona mety ho voan'ilay cas grave cas critique sévère tsy maintsy ampiasaina oxygène na anaovana respirateur zany rehefa tonga any amin'ny hôpitaly ka ho fefika ny hôpitalyntsika nefa ireo mpiasan'ny fahasalamana na efa vonona sy miantrana ary dia efa manolo teny izy ireo manolotra ny ainy mihitsy maraina riva mialina tsy mandry andro tsy mandry alina any amin'ny hôpitaly sy ny toeram-pitsaboana rehetra any dia mba fanampiana koa akoatra ny fiarovanao ny tenanao sy ny ankonanao dia mbola averina foana hoe ampio mba tsy horeraka alohan'ny fotoana mba tsy hifondrana aretina alohan'ny fotoana koa ireo
ireo mpitsabo ireo zany mba afaka ifandray tanana ikarakaratsika zany rehefa tonga ny fotoana hoe tsy maintsy hoany amin'ny hôpitaly le olona mitondra ny tsimikaretina coronavirus. Ya, ankasitrahany ianao profesora Volontina Anta nitondra an'izay antotanisa farany izay hatramin'izao ora iresantsika izao nitondra an'izay fanazavana samihafa sy fanentanana izay ihany koa mialohan'ny ampandrosoantsika ny vahiny manaraka indray dia ndondray aloha hiato kely vetivetitsika ry. Manao varivava raha manavinavy ianao na mikohaka na mievina na mikarakara marary na andeha amin'ny toerana tsy ahafahanao mandraja ny elanelana ilay metatra toy ny toerana. Manasatanana amin'ny rano savony na gel désinfectant raisy amin'ny taon'ilay arivava vaovao sy madio ny sisiny somary enjana nomokony miondrika kely ametahana azy tsara. Tsindrio eo amin'ny faritry ny olona tsy hampisy elanelana sy ny tony ny ambany analonana tsara ny soka. Fadio ny mikitika amin'ny vatany ny arivava eo amin'ny adiny telo eo ny feptonany vonazy. Raisy amin'ny tahony ny arivava ary ario avy hatrany anaty dabapako misarona. Iverena manasa tanana indray avy eo. Madagasikara miatrika ny coronavirus, arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Raha misy tranga mampiayay, antsoy manampona ny 913. Ya, efa eto akaiky eto indray ny ministry ny titany sy ny fitsinjaram-pahefana Tiana Velona Zafimaifa amin'izao fotoana izao izy ihany koa no filohan'ny centre de commandement opérationnel ety Ivato. Miaraba anao Andriamatoa ministra. Miaraba anao Irène ary miaraba antsika malagasy manontolo. Amin'ny tompona andraikitra voalohany ianao zay ety amin'ny CCO fanontaniana voalohany ihany koa Andriamatoa ministra dia ny hoe manahoana ny amin'ireo fanampiana isan-karazany izay voaray amin'izao fotoana izao aiza avy ihany koa ary ahoana ny fitsinjarana azy na ny fitaovana io na ny vola. Marina tokoa zany ary eto raha sitraka ao dia isaotra aloha andreo manome fanampiana rehetra maro dia maro izy ireo. Misy manome chèque ary ampitsahivina ihany fa le chèque zany dia atao à l'ordre de monsieur le receveur général d'Antananarivo. Efa maro dia maro izy ireo fa avoakanareo amin'ny ainao manjery rehefa aveo moa. Ary manaraka izay misy manome ireo fanampiana hatramin'ny eny hatramin'ny atody omaly zao dia nisy nanome atody 10 000 atody, misy ny manome matelas, misy ny manome vary, misy manome PPN sy ny sisa zany. Raisina ety amin'ny centre de commandement opérationnel moa izy io ety Ivato. Ary ny fandraisana azy dia mazava ho azy omentsika fanamarinana izy ireny hoe misy fanampiana nomeny ary rehefa aveo tsy ho any Antananarivo ihany mantsy izy io fa ho any Madagasikara ray manontolo dia misy rehefa mivoaka le entana sy fanampiana dia mivoaka mazava toy izay ihany koa izy io. Ny tiako marina fanondroany dia misy ireo fepetra ara-tsosialy amin'izao fotoana zao hitantsika izay atao eny amin'ny fokotany sy zera rehetra eny dia amiko efa misy ny rindran-damina sy ny fandaminana izany zavatra rehetra fanampiana rehetra izany zany ka noho izany aoka isika tsy korotana fa aoka ilamina fa efa misy ny tompona andraikitra amin'izany fa za moa teo zao nahita ihany hoe misy mpitondra taxi avatsisy avaria fa aoka isika rehetra ilamina fa efa misy ny fandaminana amin'izany ho ia ny zava-dehibe indrindra dia ny fanomezan-tanana amin'ity ady amin'ny coronavirus ity. Inona ny fanomezan-tanana, inona ny fandraisana andraikitra dia izay le hoe tsy mahazo mivoaka ny trano aloha raha tsy misy antony manokana dia manokana tsy azo elana mihitsy dia izay isika anie raha andeha hivoaka eny amin'ny trano eny mety mahazo an'ilay aretiny eny isika sanatriany zany dia tsy afaka tsony mitady vola sy ny sisa fa ndao aloha fanome tanana tsy hoely izy io dia ho resitsika raha tena samy mandray andraikitra amin'le hoe andao isika tsy hivoaka ny trano fa ilamina trany aloha. Manarak'izay raha sitraka tokoa dia misy ireo zao fanontaniana be dia be koa amin'izao fotoana zao hoe ahoana zany ireo olona efa nahazo an'ilay certificat iny hoe vita treo zany ny fihiboany aloha le resaka le en fin de confinement zany izy ireo olona izay naraha maso
ka vita testa ary dia hita fa tsy mitondra ilay tsimikaretina izy, zany hoe négatif, afaka mody any amin'ny toerana misy azy izy ireo. Fa kosa mangataka fotsiny an'ilay autorisation exceptionnelle iny izay atao amin'ny ATT ato nafindra moa bureau-ny ATT etsy Antotapenaketsy, dia efa misy guichet anankiray manokana mihitsy natokana ho azy ireo, fa tsisy hoe milahatra be na inona kory izy ireo, dia mangataka an'izay fotsiny izy fa azadino, azafady indrindra azadino ilay certificat zany hoentinareo eny fa ino no ataontsika fond de dossier, dia afaka mody ianareo. Misy mantsy ireo hoe ody any Ambanja, ody any Antsirabe sy ny sisa, tsy misy olana ny momban'izany. Ary manaraka ihany koa dia hitodika ihany amin'ireo fampiasana fitaovana na zany na tsy zany. Zany ireo fitaovana nalefa any amin'ny faritra rehetra. Ireo fitaovana ireo dia indraindray misy mandefa sary aty mahavariana ihany fa ireny hoe EPI ireny anie le fitaovana manokana ho an'ny olona tsirairay, hitantsika ireny combinaison sisany ireny anie any amin'ny hôpitaly ihany no ampiasaina an'izy ireny, ka mba mangataka antsika any amin'ny faritra rehetra ireny tsy ampiasaina eny amin'ireny barrière reny hoe contrôle sanitaire reny izy ireny fa any amin'ny hôpitaly ihany no fampiasaina an'izy ireny. Zany hoe ireo mpitsabo mifanerasera mivantana amin'ireo olona voan'ilay coronavirus sanatria izay ihany no azo ampiasana amin'izy ireny. Toy izany ihany koa zany zavatra ray ihany tsara tsindrina dia ilay fampiasana an'ilay TDR, le test de diagnostic rapide zany. Zay efa nalefa any amin'ny faritra any daholo moa izy ireny. Io TDR io dia tsy ampiasaina fotsiny ohatran'izao fa misy protocole izy io zany hoe izay olona raha vao omaly izy ohatrany no na en contact amina olona nisy an'ilay coronavirus dia mbola tsy hitan'io test io mihitsy, fa any ho any amin'ny 13-14 andro any orinany zay vao hita izy io. Ka aoka mihitsy isika tsy hoe ampiasan'io fotsiny hoe ndao tonga dia anao test izatsy na izaroa, fa tsy mety le izy fa avelao hiasa malalaka ny dokotera any amin'ny faritra rehetra. Aza asiana pression izy miangavy anareo areo manam-pahefana rehetra zany any amin'ny faritra rehetra sy ny district rehetrarehetra any, aza anaovana pression reo médecin inspecteur reo na reo dokotera zay anao test rapide ireny, fa efa fantatra izy ireny tsara hoe ny olona toy izao sy izao no anaovana le test, zany hoe olona mbola narahamaso loha, dia rehefa hita amin'izay hoe misy mafanafana na mety misy anjarany zareo zany fantany tsara ny zavatra ataony, fa alao mba amela isika mba ampasa hiasa malalaka an'izy ireo zany. Ity fanontaniana manaraka ty Andriamatoa Minisitra dia azo lazaina hoe fanontaniana avy amin'ny vahoaka ihany. Misy an'ilay autorisation spéciale no lazainao teo, ary efa araka nambarany filohan'ny repoblika foana ihany koa hatramin'izay hoe ireo fiara mitondra entana, indrindra ireo entana tena hoe ilaina andavanandro, ny sakafo zany no mahazo an'izay autorisation spéciale izay, ankoatran'ireo manana antony manokana izany. Misy tranga ohatran'izao ihany hoe rehefa raha ohatra ilay fiara anankiray mitondra n'ilay entana ka ao anatin'ilay entana na sakafo aza dia afaka mandeha izy, mahazo an'ilay autorisation ary hitan'ireo mpitandro ny filaminana eny an-dalana ihany koa fa ao le entana. Fa rehefa ohatra indray hoe vao andeha hiroso, andeha haka an'le entana, ohatra ny hoe any amin'ireo tantsahan'ilay fiara lehibe zany, dia eo le voasakana voalaza amin'le hoe tsy manana antony manokana na dia andeha haka an'le sakafo vatsiana ho an'ny rehetrarehetra azany, ahoana ny mety hoe fepetra tsara ho ampizavaina ihany koa manodidina izay, indrindrandrindra ho an'ireo mpandrarazana. Efa verinombeny fa reo mpitantitra entana rehetra na entan'inona izy io na entan'inona na PPN io na tsy PPN dia afaka mivezivezy manerana ny tany-pirenena malagasy. Marina tokoa ny voalazanao le camion na le automobile rehefa aka entana ne tsy mbola ao anatin'le entana lasa izy aka vary ohatra ny andao teneny any Ambatondrazaka ohatra dia mbola tsy mitondra entana izy makany, fa camion be iny tsy vezivezy amin'izao fotsiny iny andeha irenireny izy fa aka entana izy iny, ka dia alefa malalaka tsara izy ireny. Dia toy izany ihany koa raha mitondra entana anankiray izy ataontsika hoe matériaux de construction ohatra any amin'ny toerana iray miala avy eto Antananarivo ohatra dia andeha ho any Moramanga izy ohatra miverina avy any izy mety tsy misy entana
tsisy camion andeha vezivezy komsa fotsiny izy za famba tena hoe na tsy misy entana ntsony ary ao anatiny fa avy nateriny a dia mivezivezy malalaka izy ireo arahako tsindrom-peo manokana mihitsy a momba an'izay hoe izay avy nanatitra entana na mbola vahoaka entana dia afaka mivezivezy malalaka izy ireo dia toy izany ihany koa ngamba tonga dia hiampititsika any amin'ireo hoe inavy moa fivarotana afaka misokatra satria maro dia maro tokoa no mbola mametra-panontaniana amin'izao fotoana izao ireo mpivarotra entana ilaina amin'ny andavanandro zany ireo PPN ireo ny misokatra fa raha ohatra hoe mpivarotra akanjo na ohatrohatr'izany dia efa voarara fa tsy misokatra zany reny hoe restaurant bar sy ny sisa reny koa reny angamba atao fa tsy entana tsy hoe PPN fa izay PPN ihany zany no afaka misokatra amin'izao fotoana izao nahoana fivezivezeny izy io na fisokafany banque izy io na fisokafany fivarotana amin'ny PPN reny a dia amin'ny andro alina aloha zany dia tsy azo atao mihitsy na ahoana izy zay efa azo lazaina ihany hoe efa andro maromaro zay no tao anatin'ny fiboantsika tsy mbola fantatra ihany koa izay mety hotohiny araka ny nambaran'ny filoham-pirenena omaly fa rehefa tapitra ilay fehim-potoana 15 andro dia eo no anaovan'ny tatitra sy ahitana ny tombana hoe manahoana ny akon'ilay fiboana raha oharina amin'ny fiparitahan'ilay valana aretina na izany aza na andro vitsy aza sisa dia ho tonga ilay 4 avril amafiso ihany ny fanentanana amin'ilay fiboana an-trano izy io dia aleo averinandray hoe tsy mahazo mivoaka ny trano zay zany le hoe fepetra amin'ilay fahamehana ara-pahasalamana izy teny hoe fahasalamam-bahoaka mihitsy aoka isika rehetra ahatsapan'izay hoe tsy mahazo mivoaka ny trano afa-tsy zay nahazo autorisation manokana zany mitondra automobile reny ary raha tsy misy antony manokana mihitsy satria hitantsika ane jereo anefa misy le hoe cas contact olona tsy efa nivelany ane reny fa olona mety nandalo teto nandalo teroa zay fotsiny le izy zany io sika raha andehandeha sy vorivoretsy seroa tena atahorana ahazo an'izy io mihitsy fa mijanona ao an-trano izy io koa ane zao koa ane mba pozitivena daholo le zavatra e zao raha mijanona any an-trano za zao tena sitrako mba mijanona any an-trano mba afaka mba mandamina zay tokony alamina rehetra ao tokantrano ao fa isika rehetra mihitsy zany a mba aoka tsy afaka tsy tokony fa tsy mahazo mivoaka ny trano raha tsy tena misy antony manokana ny zavatra ray tiako tsindrina farany angamba raha sitraka ao dia ny resaka fitoniana mila fitoniana tanteraka isika na zany na tsy zany misy mantsy any amin'ireo toerana samihafa na commune na district na faritra dia mikorotana ny olona vao maheno hoe ohatrany misy tranga ka suspeo ny eto aminay dia lasa andeha hanao confinement na tsy nahoana tsy misy toerana manao confinement aloha ratsy ny filohan'ny repoblika manambara azy amin'ny fomba ofisialy ka aoka itsika tsy andray sy eritreritra an'izany satria zay le miteraka fikorotanana koa indraindray dia avy koa ny sasany zay hony en confinement dia zao tsy fantatra tsy olona lasa mifangaro ny akosony vorona ozy ny fitenentsika malagasy mialatsiny fa izay toerana ambarany filohan'ny repoblika amin'ny fomba ofisialy ihany hoe ohatra Analamanga Tomasina voalohany Tomasina faharoa zay ny misy an'ireo fepetra ireo ary zava-dehibe anankiray ireo olona zay mitondra ny tsy mikaretina ireo aoka ho tony tanteraka raha mitondra ny tsy mikaretina ane ny olona iray raha sanatrian'izany dia tsy midika mihitsy hoe ho faty io rehefa avy eo za dia sahako milaza anareo amin'izao fotoana atsika amin'izao fotoana zao zany fa ny akamarony ireo olona rehetra izay pozitif eto Madagasikara amin'izao isaorana ny tompo lehibe fa dia salama vatana salama fanahy tena tokony ohatran'izay zany le izy hoe tsy tokony eritreritra mihitsy hoe raha vaovao ny olona ray dia ho faty io tsy ho faty zany zay koa ny hoe tena olana indraindray satria raha mijery le statistika ane tsika ny sitrana ane ka be dia be lavitra mihitsy noho ireo zay nodimandry nefa nazanona zany mila mitandry naza mivoaka ny trano sao dia sanatrian'izany ho anisan'ny ratsiratsy fa dia mahafinaritra aloha amin'izao dia ny mijery fa ary mahafantatra fa
Madagasikara dia mbola tsy misy an'izany maty zany sanatria ary ireo olona rehetra any ivelany moa dia miantso ny tena, miantso ny tompona andraikitra ty mihitsy hoe ahoana ny fomba nanaovanareo an'izy io, fa ny fandaminanareo an'izy io fa dia tena ny olona sasany anie raha tsy manao tsika mialatsiny ny teny firenena iray ohatra ny tany Italia anie ka anankitelo ny etim-boany ohatra ny atsika nefa ny atsika hatramin'izao mbola azo atao hoe milamina, mivavaka tsika ary mangataka amin'Andriamanitra mba ho sitrana somatsara daholo ireo marary eo amintsika ireo. Fa za zao mahafantatra olona dia ilay tratran'le coronavirus tsy maninona mihitsy izy fa tena niavany ohatrany lasa misesy miditra hôpitaly noho ny miakatra tension be, lasa aretina hafa mihitsy le izy ka zay ny hoe aoka isika tena itony tsy misy an'izany hoe tsy maintsy maty zany raha voan'izy io, misy ny maty atao ahoana moa ka zay mba hisorohana ny paritana n'izy zay sy sanatria isiny maty zay sanatria dia aza mivoaka ny trano mihitsy isika, aoka isika hijanona tanteraka ao an-trano arak'izay azo atao fa misy an'iny zavatra be dehibe mahasoa azontsika atao ao an-trano ao ka dia tanina ihany sika rehetra malagasy manontolo aza mivoaka ny trano raha ohatra azo atao. Ary indrindra nelanelana ray metatra io raha io anie voajy ohatra antsika sianao zao mihoatra ny ray metatra ary mety tsara mihitsy zao, tsy mila manao akory an'lay cache bouche iny, voary tanteraka rehefa misy elanelana toy izao tsika. Makasitraka indrindra tompoko. Misotranao Andriamatoa Minisitra, tsy ivona kely misy zavatra tiany kely ndao ary misy tiako homarina ihany koa zany dia tsy misasatra hisaotra an'ireo tompon'andraikitra rehetra, indrindra tompon'andraikitra moa zany dia eny Akianja eny sur terrain ozy izy ny teny vahiny, ianareo mpitandro ny filaminana rehetrarehetra, ianareo mpiasa ny fahasalamana rehetrarehetra, ianareo mpiara miasa rehetra, ny chef fokontany, ny distrikta, ny ianareo any amin'ny faritra rehetra reny, ianareo gouverneur rehetra izay tena hitako fa tena mandray andraikitra tsy sasatra mihitsy andro aman'alina ianareo rehetra reny ary mivarotra aina mihitsy ianareo rehetra reny noho ny fitiavanareo malagasy manontolo, noho ny fitiavanareo an'ity firenena ity. Makasitraka era-tsaina ny tena koa ary mino matoky fa raha izao fandraisantsika andraikitra ohatran'izao any amin'ny faritra rehetra sy eto Antananarivo tsy hoely io dia ho resy indrindra rehefa mivahoaka malagasy manontolo koa ny manolo tanana antsika mba tsy hivoaka any an-trano. Misaotra indrindra tompoko. Tombony antsika malagasy tokoa izay le hoe fandraisana andraikitra indrindra ny ataon'ny fitondram-panjakana ao anatin'izao fiatriantsika nyity valanaretina coronavirus ity zao. Tombony antsika ihany koa ny mbola tsy fisiny izay olona maty nyity tsy mikaretina covid-19 ity zay. Ho avy indray ny vahintsika manaraka mandra-pimankomana aloha dia anaraka faingo kely vetivetsika.